Misy amin'ireo lalàna mifehy ny fifamoivoizana tsy manaraka ny zava-misy amin'izao fotoana izao intsony. Maro tokoa mantsy ny fiara mifamezivezy ary ny tombo izay tsy izy. Ny fiara izay hita eny an-dalambe eny amin'izao fotoana izao tsy maintsy karoham-bahaolana ireny raha ny fanazavana izay nentin'ny tale misahana ny fitaterana antanety. Mitombo ireo fiara izay mifamezivezy eny an-dalambe ka lany andro ny drafitra mahakasika ny fifamoivoizana izay navoaka ny texte de loi 2077 sy ny texte d'application tamin'ny 2077 nampiasaina hatramin'izay ka mandraka kehitriny. Tsy mitsahatra mitombo isa nefa ireo fiara izay mifamezivezy ka tsy mifanaraka amin'ny tokony ho izy intsony ny fepetra takiana entina mampirindra ny fifamoivoizana. Toy ny tsy fanajanana entana izay hoentina, ny fisotroan'ireo mpamily izay ihany hiteradoza ho any rehetra. Nandray fanapa-kevitra ny avy eo anivon'ny Direction des Transports Terrestres ny anao fanentanana ny be siny maro amin'ny alalan'ny anao manjery ampahafantarana ihany koa ireo fepetra sy lalàna izay mifehy ny fifamoivoizana. Anao émission de sensibilisation ny ministère en transport izay ho avoaka télé radio de nanao validation zay zany service rehetra concerné na ve de letsona ola maro be na ny force de l'ordre na ny tem transport na tsona atao anao validation iara manaiky fahitiny zavatra ho aseho satria zavatra ho aseho olona zany a mila manana fiatraikany zay ary manana valiny manahoana zany le tolonle izy avany amle olona zay ny antony anapaha-kevitra atao misy sary maromaro zany alefa amle olona de manomanomeny heviny izy a inona ny tsina inona tokony amboarina zay zany zavatra nytapahako natao androany fa ho atomboko zay zavatra zay ka tele maromaro sy radio maromaro ny amoaka an'izay. Efa misy ny fanavaozana ny code de la route izay nasipanitiana ny amendement izay efa nandalo teo anivon'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana sy ny antemieram-pirenena. Indrasana amin'ny fivoriana ara-potoana manaraka kosa ny fanjalianan'ny code de la route vaovao. Ny asa kosa dia manomboka avy hatrany araka ny nambaran'ny tompony andraikitra. Tsy andro ela satria manandanja lehibe ny fitandroana sy fanatsarana ny fifamoivoizana. Ny zoma ho avy izao dia efa isy ny fidinana an-tsehatra izay ho ataon'izy ireo amin'ny faritra maromaro. Andro zoma fotoana izay mahabetsaka ireo mpifamezivezy indrindra amin'ny andro alina. Ao ireo mamo sy manapatra ihany koa ny fandehana amin'ny fiara miho pefy. Ny zoma zao misy testana aparay ho ataonay eto Antananarivo. Zay tsy mampiovana. Satria ny toerana marobe anao rotation zahay a maromaro tany filaminana iaraka eo a miaraka amin'ny aparay a fa anao zay satria amin'ny ariva malaza amin'ny alina fa be loatra ny olona mipirotobolona mamo eto Antananarivo nefa voararan'ny code de la route zany de etsika ministera anaramasony zay a amin'ny azomata zay safidy toerana maromaro anaovanay zay testa zay ka io loha zany tsy hoe fampitahorana fa famerenana ny olona amin'ny ara-dalàna zay matsy ny terme malaza remise au norme verina amin'ny ara-dalàna ny chauffera dia anao an'izay zay amin'ny azoma ka dia mampiomana ihany a fa oka mba tsisy fanelingelenana ataovy tsara ny fetinao fa ny code de la route mandaranao tsisy otoarpoa ka raha mbola itoana tômobilina anao a misy efa tao tadiavinao. Maro lesika izay mbola tsikaritra eo amin'ny sehatry ny fifamoivoizana ka izay no anton'ny fidinana ifotiny izay ataony mpisahana ny fitaterana an-tanety. Anomboka ny campagne de sensibilisation anisan'ny antony volin'izy ireo anio tetsy amin'ny ivitoerana misy an'izy ireo tetsy anosy. Eo ihany koa ny fampiarana ny lalàna amin'ny tokony ho izy mahakasika izay fitaterana an-tanety izay.